Ny zanako, sangan'asan'i Les Roses Nantenaina. Felana ro agnarako. Zazavavy 18 taogna aho, zanak'i Charline sy Gilbert. Izy ireo dia samy dokotera mpikaroka sady mpamorona fanafody avy amin'ny alalan'ny ravinkazo. Ity ary ny tantaranay ka araho. Mitarogna anao aho Felana, hazao soa ny tegnanao. Tsy hanala baraka anay ray aman-dreny fa dokotera anie ny tegnanay mivady e. Ary ny voninahitsay izay mba tokony ho tandrovan'ingahy soa. Ary amin'izao taognanao izao, mety ho betsaka ny fakam-panahy. Misaotra rô mama. Tsy hanao raha hanala baraka ny tegnako sy ny ray aman-dreniko aho. Ary mahazo matoky ianareo ilay aminahy. Haiko ny mitondra ny tegnako eo anatrehan'ny raha mitranga aby izao. Matoky an'ingahy ary angaha izany. Ha! Mba nalaky nirava akia dadanareo. Sahia ve izay? Ee, feon'ny tomobilantsika iny arô izay. Fa inona ro tafatafanareo mianaka atsy ao? Kay mba magnanasanasa an'ity anazaza ity aho fa hitanao ihany moa ny kilongaka hananika aty raha dia manao maherihery lohiko mba magnanatra anazy aho, indrindra i mpianatry ny oniversite io manko raha mifampitaritarika amin'ny sain-dratsy dia izay no mba agnanarako anazy eto. Sady indrindra koa amin'izao taonany izao. Hum, misaotra an'Andriamanitra aho ry Charline fa vonaeto agnao hanoro sy hagnanatra ny hifailana zanatsika, hatoro azy ny lalagna tokony halehany sy ny tokony hataony. Ilay tahaka anay manko lehilahy, misy elagnelagna mihitsy eo aminay fa agnareo ampela ro mba sahy mifampiresaka aby e. Matokisa agnao Gilbert a! Sady i Felana koa anie tsy mba mitovy amin'ny kilongampela eto amin'ity manodidina antsika ity e! Tena zazavavy maontina amin'ny fitondran-tegna aloha iny zanatsika iny e! Tsy arakaraky ny hoe zanak'olo mpanankarena anazy. Sady tsy mba tia mieboebo izao mihitsy e! Ie aloha izany dia zaza mankatò ny tenin-dray aman-dreny sady mino anatra fa nanao akory ianao no nalaky avy? Tsy maintsy handeha any Antananarivo aho amin'ny tolakandro dia karakarao alohaloha ny sakafo. Kay ve? Ndao ary fa hokarakaraina izany ny sakafo sady hanomankomana ny entana anao aho. Fa aia kay Felana teo iny? Amin'ny efitranony ambadika ao i. Felana! Felana! Ahoana tompoko? Avy aty indraika moa agnao? Akory aloha izay dada. Ny ahy tsy ho eto fa ho agny an-drenivohitra agny vetivety dia handray soa agnao a! Dia inona ro mba voan-dalana hoferiko anao hatagna Antananarivo agny? Misaotra anao dada. Tsy misy raha tokony hoferinao hafa fa igny raha nolazainao hoe hapetaka amin'ny moto-ko igny. Hay, ah igny moa aloha tena tsy mba ho adinoko mihitsy igny e. Izay ihany moa aloha dada ro miraikitra ato an-tsaiko fa sia moa hitondra hafa agnao sa olana. Ao moa fa ho hitako agny zany izay metimety aminao anaka. Izay fa tonga vasoa agnao dada a. Eh, handray tsara an. Fa ny tandremo dada a. Aza deferina mafy loatra ny tomobile. Eny e, matokisa ianao ry Felana a. Tena malahelo mihitsy aho mieritreritra ny tegnako ka. Dia tena tsy afaka miteraka koa aho izany? Dia izaho izany sisa? Tena manenina ny nataoko aho e! Sitrapoko ihany izao no nahatonga an'izao. Tsy manome tsiny an'Andriamanitra aloha aho e! Efa nomeny zaza ihany aho fony mbola tsy nanambady. Nefa moa aho tsy nanaiky hiteraka ko. I Neny koa moa dia nanoro hevi-dratsy an'ahy ko. Iaho aloha tsy manome tsiny an'i Rivo e. Lohosa moa i hagnary an'ahy dia ataoko akory moa, i koa moa ve dia hiaritra amin'olo tsy miteraka? Fa inona no mampitarindraina anao ato ry Claudine? Dia eo am-baravarankely eo. Ahiana na ny niaviako ary tsy hitanao akory. Efa reko ne ny niavian'ny tomobilanao tao igny e! Feno mba nandeha mady ny eritreritsako. Io koa ny anao. Efa fantako izay eritreritrao mandeha izay e! Tena atahorako hanana aretim-po amin'ity mihitsy ianao ry Claudine a! Magnome tso-drano anao re aho Rivo a! Aza mandany andro aminahy koa sao dia mba ho lany taranaka. Tsy izay ny vahaolana ry Claudine a! Mangina moa aza mitomany e! Marary fo amin'io anie ianao e! Fa izao i Claudine. Akory izay Rivo. Misy hevitra hitako aho, asa na mety aminao na akory. Fa hevitra inona no hitanao? Voalohany, nahoana isika raha ohatra manangana zaza, zanakavako na ny zanakavanao eo. Fa izao anie Rivo e, io zaza atsangana io anie moa ko ilay efa lehibe anie raha dia roso. Ny harena ao mady ro tadiavina. Rehefa tongatonga saina iha dia ianao ro ataony tsinontsinona dia avelany eo ianao. Asa moa ko, ianao anie no iarahako e. Nefa tsy mety aminao dia avela izany e. Fa ity koa misy hevitra raika. Hum inona koa? Ravao any Ambohimahamasina. Eh, i ramatoa be mpitaiza iny? Eh, iny indrindra. Dia nahoana iny? Ka izao manko e, betsaka be ny olo miafina aminazy ao dia misy ny miteraka. Dia misy ny sasany tsy tia anaka dia raisiny. Dia misy olona izany ohatra tahaka antsika izao mitady zaza dia mahazo ao aminazy. Ka fantako Ravao, tena be tokoa ny olo mandeha aminazy ao. Dia ho any izany isika? Asa, raha ohatra ka izay no mahavonona anao dia tsy manahy fa ho any isika. Mety manodidididina ny ohatr'iny eo lesy ny vidin'ny zaza raika e! Tsy fantako re e! Fa vola misy tahiry ihany ato amintsika ka. Fa izao aloha no mahagaga an'ahy ry Rivo. Hein? Nahoana ny olo manana ny ampy tahaka antsika izao sa manana anaka? Nefa olo sahirana ireo dia misesisesy isan-taona mihitsy ny fitirahana. Izay tokoa mba anisan'ny mahagaga nefa misy fitaronana ny hoe ny zaza harena ka ny vola sy ny zaza mety tsy hiaraka satria harena samy harena ko. Ka rehefa misy zaza izany dia mety tsy hiditra ny vola, rehefa misy vola dia tsy mahazo zaza. Dia mety izay tokoa angaha. Fa ny aza ilay vonona anao dia vonona. Andao fa maraina isika dia miainga ho any Ambohimahamasina ka. Ndao ary e! Maraina koa ity ny andro. Tena mahakamona mihitsy ny mifoha maraina andeha any Andrainjato io. Miaraka rano hihaza aty mihitsy no tena halako. Ny tegna tsy vonona amin'izao resaka fitiavana izao koa adalaina. Felana ô! Akory aloha izay ma! Anao angaha tsy hianatra? Sao dia tara eo anao fa ny lera anefa mandeha izao. Efa mifiry tokoa kay rô izao? Efa amin'ny fito sy fahefany izao. Amin'izay izany moto-ko dia vao hofafana aby. Efa nampiangaiko izahay. Andrindrina eo izay fa madio. Miomàna ingahy fa ho tara eo any hoa. Koa mba efa misy essence moa izao mama? Misy ho'aho, efa nampidiniko ao izahay. Ary anao izany anie koa raha malaindaina a! Aa, tsy hoe malaina mama fa kamokamo fotsiny e. Hum, dia izao no ataonao izao sy Saeto rainao a! Hay, koa iaho kay manao inona mama? K'io midongy te hianatra io. Miomàna hoa ingahy fa tara. Eny ary e, ndao fa handeha aho. Tsy tahaka ny isan'andro Felana izany a! Ohatran'ny taratara ny androany a! Bonjour Felana! Akory! Fa nahoana no dia tara be sahala amin'izao? Ataonao inona? Nga ataonao tsy hianatra angaha aho? Sady mandehana miditra agny ianao fa aza magnalokaloka anahy eo. Ha! Fa dia inona ary ny antony ry Felana? Hianatra no diako aty fa tsy ny hiresaka aminao. Ndao ary ko! Hum! Tena sao tafatonina eto mihitsy aho izany. Ny kilonga izao an, mifatoka amin'ny lesona aby. Ategna vao maraigna ny andro dia efa adaladalain'ny hiasa igny. Amin'izay ilay koa efa laina tagnatin'ny eritreritran-tegna ao iha, sa mety. Nefa dia tovolahy tsy dia ratsy ihany anefa igny. Aleo aloha tsy maintsy ampifilafilaina e, sady heveriny hoe maivana ilay tonga dia mangeky anazy. Agnay moa avy aty aminao Bebe Ravao. Ao fery ny resaka Rivo a. Nahoana tsy aferinao re? Mba agnao re ny lehilahy fa agnao koa. Eh, sangisangy igny Bebe Ravao a! Fa misy anton-dia tokoa agnay ity. Agnay moa avy egny Ambalavao egny dia mandre ny lazanao sady efa fantatsay e! Fa agnay mivady io efa taogno maromaro nivadianana, tena tsy mety managn'anaka e! Ary hita hoe tsy hanana koa e! Satria efa natao aby ny fikarakarana dia afa-po e! Fa ny tena iavianay aminao dia agnao moa mandray io olo io e! Dia hitanay ny hoe misy olo mametraka zaza aty aminao rehefa avy miteraka iny dia mba te hiresaka aminao hoe ilay mba misy re dia mba omenao zaza agnay e! Kay ve e! Le zay marigna de matokiso agnareo roa. Efa misy ihany anie agny zay fa efa commande-n'olo. Sady izy io manko tsy mba azo ifandoritana fa raha tso-drano no tena ilaina. Zay indrindra manko. Matokisa agnareo roa fa raha be ny tovovavy tsy tay mitaiza fa ny magnatogna aty aminahy. Eny ary e! Dia matoky anao izany agnay e! Fa ity misy vola kely ho anao. Kely aloha iny e! Fa rehefa mahazo ny irina agnay dia tena ho be ny homena anao. Tsy izay ry Claudine? Tena izay mihitsiny e! Raiso iny Bebe Ravao fa sy agnay a! Mahazo zaza aminao? Aa! Sao fantatsay ve ny tokony homenay anao? Eka! Misaotra betsaka anareo fa matokisa anareo roa. Feno izao, aia izany no tena misy anareo saingy Ambalavao, andefasako ny hafatsa hoa fa misy aty. Eo Avaramanda, misy magazay lehibe eo dia Madame Claudine sy Monsieur Rivo, izay no andefasanao ny hafatsa. Eka, ndao ramoa. Sady agnay koa moa izany mety hivezivezy aty e! Ohatran'ny mahafinaritra be ny mandehandeha aty aminareo Ambohimahamasina aty. Ee ho'aho! Tena mahafinaritra be mihitsy. Sady aty aminay aty tokoa aloha tena toerana mahafinaritra sady betsaka be mihitsy ny mpizaha tany aty. Eka, izay ary fa andeha agnay dia mandra-pihaona an! Izay bebe ravao fa dia matoky anie agnay izay. Andao ry moko mpitasoa nisarahana koa matokisa hoa agnareo roa fa sabatasy. Le tahian'Andriamanitra tsika 2000 koa mahazo zaza dia aleo samy toa samy eto Ambalavao koa. Fa nahoana re ry Claudine? Aa, tena ko misy magnorikorika ko ho tratra amaditsika ho mividy zaza ko. Ee, marina tokoa izay satria tsy dia mifankandavitra Ambalavao sy Ambohimahamasina an! Eny e, ho hita eo izay rehefa mahazo an'izay isika fa mba courage amin'izay moa, mba miramirana amin'izay fa i Bebe Ravao anefa nanome toky e! Hum, aza voa mandihy savatavony agnao ry Rivo a! Eh, dia izao tokoa moa sisa izao ny hafarako e! Hanao akory angaha ny tohiny. Hay, azafady re tompoko. Hay, ry zazavavy a! Fa nahoana ho'a ry manao tahaka ity? Tena mihetraketraka mihitsy ianao tanora ankehitriny ity a! Akory izao fahasomban-javatra izao? Potika mihitsy ny entana. Azafady re tompoko, mifona rehefa tsy afa-naindiako anie iny fa nilain'ireto mpianatra ireto aho e. Ka tena tsy mety aho fa dia soloinao mihitsy io. Azafady re ramose, miala tsiny indrindra re. Aa, andeha isika ho amin'ny polisy rehefa izay. Ah, mifona re tompoko, mifona re. Tena tsy mety fa hetraketraka mihitsy raha ataonareo tanora ankehitriny ity. Avelao izy Rabaina a! Ha, fa avela manao akory? Ka na vehivavy aza moa ko jereo moa ity entako any potika ity. Mba mifona re tompoko, mba ataovy izay ifagnarahana e. Tena mihetraketraka mihitsy ianareo tanora ankehitriny ity a! Ka sa nampoiziko anie igny ramose, mba mifona re. Velona, velomy moa ataonao dia andao aho mandeha, aleo anay sy Rabaigna ny raharaha. Ha, dia akory izany ny entana, anareo izany ro handoa ny entana koa? Andao isika hifampiresaka Rabaigna, ilay izy andeha hianatra. Andao ary moa. Felana ô! Felana! Ô! Avy eo manao e! Akory kay izay? Fairo ny resaka reniny a! Izao ry i Felana a! Hankalaza ny faha 20 taona mariazinay isika mianakavy. Ah! Soa be aloha izay dada sy mama ka! Dia afaka magnasa ny namako ve aho? Hay, fa nahoana moa no tsy ho afaka e? Ee, nefa tadidio an! Namana mba azo antoka ro azonao ferana aty an-dragno aty. Marina ny andreninao izay satria olo manan-kaja mpiara-miasa aminay daholo no hiara-hagnatrika antsika mianakavy amin'io. Marina aloha ny voalazanareo fa iaho tsy manana namana ratsy izany. Sao dia mba hanao raha hanala baraka anay mivady ato mady eh? Aa, matokisa agnao mama. Tsy hanao raha hanala baraka anareo mivady aho. Fa miviana moa izy io? Amin'ny alakamisy ho avy. Ah, amin'ny heriny androany? Ee, dia mba mila miomana alohan'izay izany isika amin'ny fikarakarana ny rehetra rehetra satria izao taromin'ny dadanareo izao hoe ny mpiara-miasa aminay dia tsy maintsy ho asaintsika ato aby. Ah, ny zavatra omagnina moa izany tsy dia misy hoe mampanahirana hafa fa ny fihetsenanareo fotsiny ro sisa fa ny vola efa natao aby ny devis dia soit izay ilaintsika, tomobile misy, misy ananantsika ny tomobile. Eh, kay ny raha tokoa kay raha fa marina be fa iaho vao hanomakomana ny fanasana an'ireo namako aho. Hum, izay no nangahina an'ingahy fa dia ataovy ny raharaha mety hatao any. Eh, eh, misaotra betsaka. Sambasambany Rafaelana mba mitady anay an! Ah, tsy hoe izay fa miala tsiny leka haza. Mitady an'lah tokoa aho. Fa te hisaotra amin'ialahy tamin'ny fanavotan'ialahy anahy tamin'iny accident tamin'ny moto indray mandeha iny. Lesy ialahy manko aho dia tena tany amin'ny polisy mihitsy no niafarako. Tsy misy tokony hisaoranao anahy izany ry Velagna fa fagnampiana isika. Eny ary e, fa mba afaka manasa anao ve aho mba hiara hiala hetaheta ato ambadika ato isika? Aa, raha sitraka anao dia ndao. Ndao ary e. Fa inona kay no metimety amin'ny haza? Aa, izay mety aminao dia mety aminahy aby ka. Ataontsika tsotsotra ny androany fa misy surprise lazaiko amin'lah ty haza. Inona ry tsotsotra androany izany ry Felana? Ataontsika jus naturel fotsiny e. Sa misy asiaka olana ilay vazery safidim-ponao ry Felana? Sady satriko ary ny hihinana ny mamy avy aminao. Andrao hihaza e. Fa inona koa ary ilay surprise sao dia raha mampatasa? Aa, sa mampatasa ka. Fa inona izany ry Felana? Ny fitoriako fitiavana taminao ve ro valianao anahy amindroany e? Io koa ny nihaza. Efa lazaiko aza maikamaika io hoa. Fa inona ary e? Izao ihy aza, hankalaza ny faharoapolo taonan'ny mariazy ny dada sy mama. Dia mba afaka ve ialahy asaiko hamonjy an'io? Haa, fety be izany amin'io an! Sao dia mba magnaoenina anah ry mandeha agny ry Felana? Aa, gnao irery ihany no asaiko hagnatrika an'io ry haza. Ka ahoana, vonona ve? Fa miviana kay ilay izy ireo? Amin'ny lakamisy. Aa, za olana zay ry Felana fa ho avy aho ka. Dia manantena ny fiavianao anie aho izay e. Ho avy fa iaho ho tsenainao aia izany. Eo amin'ny vatolahy tokana eo ireo dia efa eo ihany. Zay izany? Ee, izay. Fa hono hoa Claudine a! Akory izay! Isika ve ho afaka hamonjy ny vingtième anniversaire-n'ny mariazin-dry Dokotera Gilbert? Ee tokoa moa kay feno 20 taogna tokoa moa izay ny mariazin-dreo. Antsika ry koroa sa mba ho afaka agny rivo. Tsy aleo amin'ny afara? Voa be manko ny raha ataontsika izao. Sady aleo hivela agny izany e! Fa hono ho'aho, raha mba niteraka ihany ve ireo mivady ireo? Koa raha sareko mihitsy moko. Ee, hatramin'ny nisarahantsika toerana izay tsy vao niteraka iny. Ka ataonao tsy itovizana angaha ity e? Ka raha mba sahy irery kay moa sady. Raha ohatra ka ny harena no miditra ny tokantrano dia tsy misy zaza e! Fa dia mety anie ny fiaignan-dry zareo izany e. Amin'izao ve? Tena mety mihitsy. Io koa moa izany an, mamboly ireo zavamaniry isan-karazany mora ahodina ho fanafody ireo e. Dia manjary haingon'ny tanànany koa iny. Lasa voninkazo mahafinaritra. Dia mety koa ro ny azy any izao ka. Fa dia mahagaga hoa ny mpanakarena tena samy miteraka aty e. Izay hoa, anisan'ny tena mahagaga tokoa io e. Tsy tapa-kevitra ho any izany tsika. Ah, ny tena aleo ilay hidaboka any mihitsy ny amin'io Rivo a. Ny raha nataony ihany ary izao no saika namono anà. Lasa mampiteraka anà izao koa. Aza asiana eritreritra koa izay fa efa hanagna anaka tsika e. Mba arak'i dada sy mama ve hagnaisy aza tamin'iny fety halina iny e? Ahy aloha mba efa niezaka nialaniala anazy ihany e. Hum, mifampiarahaba moa isika fa vita izay ny fety. Eny hoa, tena nilamindamina aloha tamin'ny ankapobeny e. Fa ny tena nahasorena ahy dia ity liaka naman'i Felana ity. Izany no tena zaza tsy voanatra sa mahalala fomba. Ny olo-manan-kaja nasaintsika samy mipetraka aby. Iny dia mandraparapa dia mandingandingana mihitsy e. Tena misalisaly hoy ny fitarognan'ny tanora ankehitriny. Amin'izay koa tsy mahay mamo mihitsy. Eh ho'aho. Fa inona ho'a angaha iny e? Oh! Namany ny fitarognany amintsika roa. Dia tsy fantako. Tena manao toetrana jiolahim-boto mihitsy iny liaka iny e. Sanatria an'izany, sao dia raha miaraka amin'ny failana mihitsy ary ry liaka iny. Filazany aminahy anie dia hoe mpinamana tsotra sady mpiray mianatra aminazy. Zaho ary fa mifosa anahy reo. Tena tsy ankasitrahany mivady mihitsy zany mihaza. Iah nefa ity tena raikitra mihaza ny fo. Hanao inona reo efa mba lehibe koa aho mba manana ny safidiko. Ary aia kay i Failana? Nahoana tsy ampirimina amin'izay ireto vilia ireto fa vita ny izay nilana azy e? Andraso moa fa ok. Hono hoa Failana, renao ity ve tena te hamarina? Avy koa i Hiaza. Fa inona izany ny porofo fa tsy te-hanao aho? Tamin'ny fetin'i dada sy mama iny dia ohatran'ny nisitasitaka anazy zahay ianao. Ka isika anie Hiaza vao tsy vita fisehoana e! Sady ilay hoe dada sy mama irery ry teo an, dia hafa izay. Fa iny e vahiny rabe iny dia atao akory? Ary sao dia mba agnao ary Hiaza ry tsy te-hanao? Aa! Tsy te-hanao ve ary Felana dia handeha aminareo agny e? Kay ve e! Misaotra ary e! Fa izao ary Felana a! Ilay ohatra hoe efa vita ny fanadinana anao an, dia andao isika hisintaka teto Fianarantsoa e! Moa tsy tianao ve izay Felana? Fa nahoana re no tsy tiako? Fa hisintaka aia anefa isika? Any ambanivohitra na any Ambalavao any. Kay ve e! Aa tsy magnahy ka! Manomboka izao aho izany dia efa hagnanganana vola ho ferisika. Izay ka! Tena ataovy misimisy. Rivo ah! Rivo! Ahoana e? Ity misy taratasy nampitondrain'i Bebe Ravao. Misy vaovao angaha? Ee, misy vaovao hoe mandeha aminazy agny hoy isika ny ampitso dia ny ampitso. Hay, mahafinaritra izay ka. Efa miomàna izany fa handeha isika. Dia efa apetrako Rivo ah! Iaho mitondra ny tomobile alefa mandeha agny. Eny re malalako ah, fantako fa faly be ianao fa hahazo zaza. Hay ianareo roa avy? Eny tompoko. Mandrosoa ambany rihana ao fa iaho vao hikarakara ambasa ato aloha. Eny ary. Ndao ary moa. Ah, tena olobe roa mba zao Rivo. Eh, angamba efa ho teraka izao ka. Hmm, tena efa te hitrotro zaza be mihitsy aho. Lahy sa vavy no tianao? Hmm, atao vavy. Eh, zay avy eo fa aza mahery remby. Hmm. Loatra lahy izany dia tsy handray. Hay vao mainka tiako. Oay, ny vola ve efa complet aminao agny e? Ehe, hagnao koa Firy ina. hetsy ny aminao agny? 400. Ampy kosa izay angambany ka. Ampy izay, ilay voasabo voampesika. Halany harena amintsika ao. Complet aminao agny e? Ehe, hagnao koa Firy ina. hetsy ny aminao agny? 400. Ampy kosa izay angambany ka. Ampy izay, ilay voasabo voampesika. Halany harena amintsika ao ve? Sady sarobidy izany zaza izany e. Ary ela. Eny ho aho. Minga raha roa izao agny. Asa re. Fa tiako ho hitako be rô ka. Izay efa nangingina. Ewa. Ho izay anie aho. Aiko aia. Aia rô? He, mpitraha moa nareo aloha. Izao ny zava-nisy tao an. Akory. Teraka soamatsara ilay zazavavy ao aloha. Fa saingy ny zavatra vao mba fahita mihitsy teto ambonin'ny tany. Hay, fa manao akory rô? Izao ia, ny lohany roa, ny tanany raika, ny tongony telo. Ah? Loza iny ary ity Andriamanitra. Ka akory, tianareo ve? Andao hody rivo, tena andao roso tato, andao ka. Velomy ny tôbila. Samy mahavelogna an'ity fa tena malemy ny tagnako. Tena samy mahavita koa aho ka. Ina ro zay iny? Claudine, andao bataina agnao. Tsy hahavelogna tôbila koa ve agnao? Ao Tena tondrako malemy azy dia ka. magorohoro aho ka. Andao, loza ina re ity e. Tena malemy ro aho a. Felana. Akory ro izay mama. Fa hono hoa, nahoana ingahy izany dia mody alina ihany tato ho ato? Amin'izay dia tena tsy mba hitako mandray kahie mihitsy iny moa. Aleo tonga dia esoriko aminao mama ny marina. Marina inona? Misy olo miaraka aminahy izay any dia izay ny antony. Ha, tena tsy nandiso anahy mihitsy izany ny eritreritriko. Dia izany ve kia dia hataon'ingahy hanakorontanana ny fianarana? Tandremo anaka fa fery mora ihany ity fitiavana ity. Angaha taloha mba nitia feno tsy nataonay ambanin-javatra mihitsy ny fianarana. Ary mba hiaiky izao olo izao ia? Agny, agny fa izao hoa mama. Tianareo ve ilay mba feriko aty amin'izay mba ho hitanareo sy dada? Ahahahaha, aoka isia, aoka isia. Sao dia hanao raha handokisan'ny dadanareo an'ingahy eo. Ary ilay kiaho mety ho adokisany miaraka amin'ingahy koa. Iaho anie mama mba fa lehibe dia tsy mba hanana ny tiako ve aho? Ah, dia izao no tariko amin'ingahy a. Mahaiza mitondra tegna fotsiny. Ataovy soa ny fitondran-tegna. Ndao ary e, ilay izay ry sitrakareo. Felana. Akory izay chérie e. Efa fantatr'i dadanao sy mamanao ve ny fiarahantsika? Ah, i dada aloha vao sa mahalala e, fa i mama aloha efa nilazako. Dia akory no nataony? Eko dia nahoana izany vao natsasakinao ferina mandeha agny dia efa nandre mamanao? Tena vao sakeny aho e. Tena mbola tsy fantanao ve ny antony ry Felana? Ah, ny fahafantarako azy aloha dia hihavana mianatra e. Dadanay manko tena sarotiny amin'ny fianarana. Mba tiany ho lasa ambony tahaka an'azy koa manko aho vavy tokana. Tsia, tsy zarako aza. Rehefa azoko ny mamy avy aminao. Inona koa fa tsipiko any ianao. Ny ray aman-dreninao ohatran'ny miavonavona. Ndao isika ry aza hivily ato fa lalana fandalovan'i dadanay anie tiako sao dia trazany. Iny ary ny tomobiliny. Ndao malaky aza. Na ialahy mantiana mivily ery malaky. Ha, harivariva izany zanako izany an! Ary angaha ianao tsy nitondra moto? Nahoana mandeha tongotra? Io ny moto-nao? Mba asiana dia tongotra koa anie indraindray ry dada amin'izay aho mba matanjaka e! Ah, ity misy CD vaovao novidiako. Inoako fa mety ho tianao mihitsy ity. Fa inona kay ity film sa variété? Tsy maintsy ho hitanao eo izay ao. Fa ferogno an-drano aloha fa agny isika mifankatrasa fa ihany dia hiadana fa ihany dia tongotra. Izay izany, dia agny mifankatrasa. Eh. Ah, tena tsara izany hiasa teo igny. Tena mety tsy mba hitany. Tena tsy hitako mihitsy ity ny hataoko e. Hanambady hafa aho. Mampalahelo an'ahy i Claudine. Mba efa niaritra tamin'ahy e. Ianay mba efa niezaka nitady zaza nefa dia sabogna iny no hita tany amin'ny bebe Ravao. Iny efa tsy afa-miteraka koa. Manegnina aho marina e. Tamin'ny fahatanorako dia niaraka anay sy Vololona. Dia bevohoka Vololona dia avy hatrany dia nisaraka tamin'azy aho. Ilay zanakay efa 10 taona. Izao dia lasan'ny Vololona any izy izao. I Vololona koa amin'izay dia izay tokana anay izay irery no zanany. Ary reko hoe mpanefoefo be any Ambohimahasoa any hono. Ny zanako izay any dia tena tsy mahalala an'ahy fa dia taizan-dray kely any. Iaho aty mitady zaza tsy mahita. Tsy mahazo koa i Claudine. Tsy mba misy mba ho kaiko hoe aia ry zanako ô? Ary tsy mba misy miantso an'ahy hoe dada, dada. Izao aho i ry Felana. Akory izay dada. Tato ho ato izay ianao an, koa raha samba mifatoka amin'ny fianarana, laidaiza, magnerignерigny izay. Ary inona no tena problème manjo anao ity koa raha samba mitarogno aminay? Koa efa nolazaiko an'i mama anie ry dada ny momba an'ahy e. Izao i radadany e. I dia milaza aminà tokoa hoe misy olon-tiandry izao ho'a. Kanefa dia efa mba nanariko tamin'izay anie kinga ry Felana. Dia efa lasa mba hanaraka ny tarognanay ray aman-dreny ihany ve kinga? Dia io izany ny antony mampody alina an'ingahy sy mitaritarin-doha sy an-drano ato. Dia resaka lehilahin'ingahy izao ihany. Koa iaho anie ry mama hono efa feno taona efa rasoa zazakely. Mba manana ny olon-tiako aho, manana ny safidiko aho. Koa izao ary, olo manao akory izany izao tovolahy miaraka amin'ingahy izao? Agny, agny efa niresahako tamin'i mama izay ho feriko aty fa tsy nakeny. Fianarana ro ampanaovinay an'ingahy ary tokony himasoan'ingahy fa tsy izao lehilahy izao. Ko izao ary ilay tianareo mivady ho fantatra dia i namako taty tamin'ny anniversaire-n'ny mariazinareo iny, iny ro olo miaraka aminahy. Ay! Kay zalahy iny? Ee e, iny ro tiako. Felana, lahy vao nampamety a, avilao. Ny toerana misy antsika izao ve dia iliaka iny tsy mahalala fomba dia mivoaindry etsy eroa sy leky ny hamamoany a, zany a. Dia izao, leko io endrik'ingahy io ve ke dia iliaka tahaka an'iny ro mba iarahan'ingahy? Leko ny voninasinay ray aman-drenin'ingahy dia samba sy renin'ingahy soa? Ah! Beau gosse iny ry dada sy mama fa ny fitafiany fotsiny ro latsaky ny antsika fa ilay efa mivady agnay a dia ampihaingoako e dia mba mitovy amintsika. Ha! Hanangy lahy izany ingahy ity? Ingahy koa izany ro hamelogna lehilahy? Amin'izay izany ry azoko tsara, lehilahy samy mba miasa anie izao dia raha ho volomin'ingahy fotsiny. Vandalam-pitadiavana io ry mama. Dia ny eritreritra ingahy izany dia tena samy miala amin'iny e. Igny ry tiako ry mama, igny ry safidiko. Voaloham-pitiavako igny ka tsy afaka amin'igny mihitsy ny saiko sy ny foko. Sady ilay vao hosakasakanareo mivady aho dia aza manantena ny hahita an'ahy koa nareo. Ary izao ary izy e, dia mitso-drano anao agnay a, ilay izy izay ro safidim-ponao iliaka iny a, dia mahazaka ny fiainana, mahazaka ny sedran'ny fiainana izany ianao. Eky aho koa aloha dia magnampy ny tarogna an-drainao izay. Tena mitso-drano an'ingahy tanteraka, tena afa-po amin'ingahy mihitsy aho ilay resaka fagnanarana izay mba nataoko an'ingahy izay. Tena tsy nampoiziko mihitsy. Mitso-drano an'ingahy aho dia mandihana, tanteraho ny sitrapon'ingahy. Azako nitso-drano taminareo. Ianareo taloha aza sarotra ny fiainana koa velona ianareo. Vao mainka ny ankehitriny efa mora fiainana izao. Felana a! Tena tia an'ahy marina ve ianao ity e? Io koa i Hiaza izay. Ilay rasa tia anao ahy aza efa nialako anao ohatran'izay. Miteraka olana aminà sy ny ray aman-dreniko anie ny fiarahantsika e! Nefa dia tsy nataoko hanadinoako anao izay. Izaho ary e! Efa tsy avelan'ireo handroso aminareo ary aho dia aleo nahoana ilay mandeha amin'izay isika? Fa ho aia marina moa isika ity Hiaza? Efa notaroniko anao taloha eny re Felana, ambanivohitra an'Ambalavao, Ankiririo. Dia inona anefa no hataontsika sy avy any? Tsika indray ry Felana, afaka mivarotra isika raha ohatra misy vola aminao any. Ny vola aloha efa novonoiniko ao ihany e. Ah. Ary sao olana ary izay ko. Dia hilaza an'i dada sy mama izany aho izany? Hum, asa anao, iny safidim-ponao koa iny. Iaho fa tsy avelany handroso any. Ndao moa fa andramako lazana ihany dia ho hitako eo ny valin-teniny. Izay ary moa izany dia tsy tokony hatao elany e! Ee. Miala tsiny aminareo ary dada sy mama, araka ny resi-drano aho. Point. Izao ary izy anaka, raha ohatra izay ro hitanao fa mety an, dia mandehana mahita ny soa ary mahita ny tsara sao diso anjara eny ianao. Tahaka izay ihany koa ireny fon-dreny malalanao ry Felana. Tso-drano an'ingahy ianay mivady, indrindra koa ny tenako. Dia mahareta am-panambadiana fa ny fanambadiana anie akia raha sarotra. Dia vitan'ingahy ve akia? Andao anay mivady aho. Oka mama, aza mba asiana ranomaso mihitsy ny fandehana. Zanako mba tokana io. Tso-drano anie no tadiaviko aminareo mivady e. Mba hisarom-boaly mariazy. Mieritreritra anay mivady aminao. Fa izao, tsy ho hitanareo mivady mihitsy ny tokantranoko fa iary handeha hamangy anareo mivady ety. Asa ianao anaka a! Fa hono aloha Rivo, An? vao nasaina nandray vaovao tamin'i Bebe Ravao mihitsy vao agnao. Hum. Aha, sady avilà ihany ro avilao hidaboka agny, avilao tsy hiteraka sa hanan-janaka agny. Haiko mifampanantenana poakaty fotsiny raha ataony an-tegna. Mba ho zaho a zaho nefa zaza sampona koa ro omeny an-tegna. Eh, na dia aho anie gaga ihany e. Nefa dia efa vola be ny lanin'ny ramatoa iny tamintsika izay e. Avilao ho agny e! Tsy hiantso ihany ve rehefa misy vaovao ao? Hum, samy miraharaha koa fa avilao avilao daboka agny. Ny harena ve ry sa hitombo amintsika? Izay zaza sa misy. Avilao ho agny rehefa tsy anjara, tsika angaha ry sa hisy mpandevina? Rivo a! Akory izay? Tena ririnina tokoa ny andro a! Fa nahoana? Nanonofy ririnina mihitsy aho alina izay. Inona koa no nofy ririnina anao? Alefao aty moa ny lamba mitantarako anazy. Tena manara aho moa. Ao ary e! Alefaso ary. Nanonofy aho hoe bevohoka. Dia sy hiteraka aho hoe dia sa vita teto Ambalavao. Fa tsy maintsy nalefa any fianarana. Dia sy avy tany Tambohobe fianarana hoe dia tsy vita teo fa tsy maintsy didiana. Dia nalefa koa tany Manarapenitra any Andrainjato. Dia teny hoy dia teraka soamatsara iaho. Dia zazalahy ny zanaktsika. Dia afaka adiny iraika niterahako hoe dia nandeha agnao nivoaka. Dia sy agnao nivoaka iny dia iny ny zazavavy niditra. Tena tsy fantako io a! Sa nitarogno mihitsy. Nagnatogno anahy. Dia noraisiny ny zanatsika. Dia nitrotrotroany teo. Dia sy aho varivariana iny dia ny tonga dia nifery nivoaka any ny zanatsika. Dia teo aho nikioka amin'izay hoe eh ferinareo ihany zanako e! Kay izy ity ka ho'a mitondra quatre quatre ivelany ao. Dia tonga dia nampidiriny anaty quatre quatre hoy zaza iny. Amin'izay tonga dia rojo dia nirimorimo amin'izay tsy mba hita. Dia teo aho tsy mba afaka nanao inona koa fa dia nitomany hoe eh ny zanako e, ny zanako e. Ha! Ka izay izany nampifokofoko anao fa madiva haraigna io? Ao anie no nandovitra anao vao niaingana ny ranomasinao iny e! Ha! Dia tena izay mihitsy ngaho. Mitombo sahady ity ny kiboko. Hihaza amin'io tena lasa niova be mihitsy. Lasa mamo lava, mpagnano vady, tsy mody an-dragno. Amin'io ny karama izay mba azony amin'ny vary barsa tsy misy hitako. Ny anà aty 3000 isan'andro ihany ro mba hazako. Zara ilay misy hohanina. Ny kojakoja ho an'ny zaza ato an-kiboko ity nefa vao lasa misy vao lasa misy ilay koraiky. Hay aho Neny ô! Mahatsiaro anao aho. Velana! Velana! Fa mamy koa hiany. Voahangy trano ty. Trazo fa tendramana tambatambazana. Eny re chérie fa ho avy e. Lakilaky moa. Fa zay ianao vao tonga? Ho zay anie aho Felana. Ao mipetraha aloha ianao. Mipetraka aho. Aloha ny sakafo hoy aho. Tena sambany nisy ny antony androany ianao sa nametraka vola. Samy misy ho aho, sa nahandro aho. Fosim-bary lany. Na aiza ny vola azonao tamin'ny tsenanao androany? Tena sa mandeha ny tsena he aza. Koa ahoana izao no mba nantenaiko hitondra. Mba hividianana kojakoja hono zanasika ity fa dia vao nasa misy ity zaza ity ilay koraha lamba raika. Iaho an! Tena samy olon-kenana aminao mihitsy ry Felana. Tena tsoriko aminao mihitsy ry Felana. Tena vao nasa mba nangala fady anao tamin'ny ray aman-dreninao tagny anie aho an! Aa! Aza fa nahoana ianao ro manao tahaka an'izao? Ka tsy ianao ve ro nitondra anah aty aminareo aty? Tena zany forger-ko anie aho nandeha aty Ambalavao aty isika. Lalan'ny fitiavana nandehanantsika roa aty. Izany ve ry aza no mba vavanao? Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe izao ro anaovanao anah sy avy aty aho. Tena vao tsy mba vonona hifetafeta mandry sy tahy amin'ny zanakanao mihitsy aho ry Velana. Zanako? Zanako ve sa sa zanak'isika roa? Aa, ary mody amin'ny fianarana any ianao ko. Aza fa nahoana re ianao dia manao tahaka an'ity ihany e, vao te hanao e. Hum, nefa tsy handeha ianao ry Felana dia hiaro handeha hiala teto aho. Hanao ampandroako omby any ambany any aho. Aza aza dia avelanao irery eto re aho fa dia mijaly ity zaza ity. Dia misy vola. Ampirionao roa mianaka amin'ny Fianarantsoa teo dia mandehana anao mody. Ah, lefa rehefa tsy hiala eto ianao dia ampidirako ampela hafa anie an-drano ato. Mba miangavy re ahy aza. Aza dia ataonao tahaka an'izao aho fa dia mampalahelo ity zaza ity. Matoria magnao chérie fa miresaka isika chez piso. Eh, mafy mihitsy ity mahazo anah ity marina. Tena tsy maintsy mandeha aho fa tena tsy afaka ny hiteraka irery aty ambanivohitra aty aho. Fa dia hiezaka ihany aho ny handeha tongotra jusqu'à any Ambalavao, dia izay avy any Ambalavao aho mandeha taxi-brousse mody amin'ny mama any Fianarana. Hay, avy eto Ambalavao ihany aho marina. Ah, tena vizaka aloha aho e. Ny andro ity miha alina an. Hiasa fantako hoe ia ro hivantagnako. Izay olona mba nanontaniako tamin'ny lalana iny sa misy mandray anah. Dia hoy ia re tsy aho e. Andraso hoe ity mazava jiro be misy vavahady aty mba hanontaniako fa akory aho vao mivoha ny trano. Hay, eo misy sonnerie fa andraso fa ho kitihiko. Claudine ô! Akory izahay Rivo! Jereo fa magneno sonnerie izao an! Ee tokoa andraso e ry jereko. Misy ramatoa izahay io Rivo a! Ka agnotanio hoe hanao ino e? Andraso fa hirorogna egny aho. Ny anao izay kay azafady amin'ity andro hariva? Mba iantrao re madama fa vahiny avy lavitra aho dia tratra alina eto Ambalavao dia nefa sa misy havana. Hitanao moa fa sa tokan-tegna aho ity. Mba miangavy re madama, mba ampiantranoa re. Andraso aloha fa hilaza ny vadiko aho a. Aa! Minga mba mety handray anah ireto olona ireto. Fa andraso aloha asitriko ny taratasy momba anà indrindra fa ny karatra. Dia ho lazaiko kosa manan-karatra ilay manontany ireo. Chérie! Ahoana hoe? Ramatoa bevohoka izay any ambany ao fa hoa mba ampitragno hoy i fa tsy atokan-tegna. Hay bevohoka? Ka inona ny olana tsy ampidirina aty re izao? Ko miera aminao ihany moa ko aho ko. Ndana ampidiro i e. Ee, ndrazo ary. Mandrosoa aloha anao e. Misaotra betsaka aloha madama. Ndao. Salama ramose ô. Salama fa misaotra ô. Mandeha harivariva a? Ee, hatrany Ambala agny aho dia ala. Karakaraho sakafo agny ry Claudine. Vao misy ambin-tsakafo ao? Ee, vao misy ao, ao fagnalako e. Dia ny anany sady tonga dia atoroana azy ny efitrano hatoriany e. Dia aleo ampitso maraina isika miresaka a. Ee, misaotra betsaka dia tany alina. Humm. Rentsika moa izay ny tantaran'io tovovavy io ry Claudine ary tena mampalahelo e! Ka akory ny hevitrao? Ah, dia misaotra an'Andriamanitra moa aho. Io bevohoka io moa dia tsy aleo rehefa teraka i dia alaintsika ny zanany, alaintsika hipetraka amintsika aloha i amin'izao dia tsy teraka dia alaintsika. Izay aloha e! Isika tsy mba hivaivay amin'ny karona koa, ny tainao mba efa ambalako. Izay moa ary sady mety irak'Andriamanitra anie izao. Nefa sao dia sahety ery fa asa moa, karakarao moa aloha dia ho hitantsika eo e. Tsy maintsy mety, ahian'ny sahety ro hilangolangoantsika ato i, sady efa olo fakamboto io. Ee, dia aleo karakaraina ny fitaovana hiterahany an, mety tsy dia ela koa anie io. Efa mitiritiry mihitsy manko i eo. Dia inona re sy ny fanapahan-kevitra amin'izao hevi-tsy mivady izao e? Ireo mivady nefa tena hitako hoe tena mandray anahy am-pitiavana. Hiala teo kosa mahasaky mody amin-dry dada sy mama fa noho ny nataoko ihany no nahatonga ny fiainako tahaka an'izao. Aia ve dia quatre quatre vaovao be iny ro omena anahy? Aza omena tsiny aho sombin'aiko fa. Ay e! Ay ny kiboko e! Marary ny kiboko marina. Madama ô! Akory izay! Marary ny kiboko. Hay! Marary ny lamosiko. Hay, ho teraka? Angamba. Marary aho. Ndao malaky tonga dia aferina amin'ny tomobile ary ingahy. Andao, andao hagnoroka anah. Rivo, Rivo! Mahararirary an'ity kibon'ny felana ity. Mitondra anazy amin'ny hopitaly aho dia angamba ho ry afara miaraka amin'ny tomobile dia efa zarizariho aby ny entana tokony ho fer. Ny thermos sy ny sisa sy ny velao aby. Eny ary e! Eh, dia teraka soamatsara moa iaho ity e! Ah, isaorako an-dreo mivady aloha e! Nefa moa izany dia hamidiko moa sombinaiko? Antsoy ny zanako hoe mahafatifaty kely. Nefa dia tsy maintsy manao an'izao aho anaka. Nefa aza malahelo fa tsy maintsy vao nifankahita isika indray andro any. Manao akory izy ao e? Ah! Mety minono tsara aloha e! Ah, mahafinaritra izay. Eko iaho agnasena dia ino ary mba tian'ingahy hatao laoka antsika atoandro? Asa ianao fa izay dia izay mety. Izay mba mahafidy hanina an'ingahy e! Asa, raha ny tsy aty tavin-kena aloha aho fa ataovy hen'omby dia atao kitoza. Eh eh, ndao fa hividianako ingahy. Hono hoa Charline? Akory aloha izay e. Angaha ve mba mahazo antso amin'ny failana ihany? Ah! Tena samy mahazo antso anazy mihitsy aho. Efa ho telo volana izay no tsy nazahoako antso tamin'azy koa. Hum, ilay koahy koa. Taloha anefa izy an, dia miantso an'ahy mangataka vola amin'ahy. Dia alefako amin'ny M-vola ny ny vola angatahany. Izao izao tsy mba ray mihitsy, izay no anontaniako anao. Hum, ilay koahy hono rô tena mba gaga ry Gilbert a. Nanao akory nga izay zanako izay e? Ah, izao izany ry tena izy, aleo hanaovana filazana amin'ny gazety fa tsy mba fantatro ko. Ah! Tena tsy mba azo atao. Io efa nilaza hoe ilay vao reny mitady anazy isika dia sao ho hitantsika ary vao mainka tena sao ho hitantsika rô. Izay koa izao ro tena olana, tsy fantatro ny hatao. Dia efa avolao amin'izay rangahy a! Ilay maty a, dia izay rô anjarany. Ilay sa maty a, dia tsy maintsy ho hitantsika sady tsy hiainana tsy hipody amintsika aty ilay sa maty madina. Mino aho fa agny ihany fahelan'ny zanatsika izay e. Enga anie. Vita izay ny taratasy famindrana ny quatre quatre amin'ny anaranao ry Felana a, dia azonao ferina soamatsara io. Malalaka ny tokotanintsika ity e, afaka manao fanazaran-tena ianao nefa dia mba fery moramora ihany an, sarobidy manko io quatre quatre io ka raha vao simba io dia mety sarotsarotra ny hanarenanao azy. Dia anay mivady manko tsy ho eto fa izy dia alehanay vetivety e. Fa hoy ianareo? Misy olana aky ny tranombarotra any Toliara dia handeha ho any vetivety agnay mety indroa andro eo na telo andro. Dia Fredo kely izany hoferinareo sa hivela aminà? Aa avela i fa raha voa kely io mba tsy matady voyage i. Eh tena izay ka! Fa tsy ho ela agnay dia mipody e. Ah, iah izay dia vizaka hitaiza eto koa sa mba ho eto madama. Tsy ho ela agnay e. Zarako aza mba hisy hikarakarako ny Fredo kely ny roa andro tsy maha eto anareo. Ary soa ihany koa aza ny kara-panondroko sy ny permis-ko ary ny taratasy momba anà nasitriko sy natoroko an'ireo mivady. Ary mba nanao akory izay felana izay? Mba vita soa ihany ve izy izay? Tena miala tsiny amin'ny razana sy ny Zagnahary aho fa tena mba vonona ny hitaiza moa koa. I koa anie izany sipa midikizo e. Olo zanak'olom-panagna be regny ko tonontonana aty amin'ny bandy tsy ninona tsy ninona ty. Nefa efa nitsakanan'ny ray aman-dreniny dia mbola be tohika. Tsy mivaky loha an'izany ialahy ry aza. Angaro-paosy aza ko ataoko poketra trotraka ve tsy ho raisina? Mety vao ho hitako anao ry zanako ah. Miala tsiny aminareo rehetra izay mandre an'izao tantarako izao aho. Raiso aminareo ny toerako. Moa ve nareo mba mba hahafoy ny sombin'ainareo tahaka ny ahy izao? Eto ihany koa dia miala tsiny aminareo mivady koa aho. Araka ny reko dia ny zavatra vitanao hatramin'ny fahatanoranao Ramatoa Claudine ary tsy nampiteraka anao. Ny zanakao aza novonoanao dia tsy mba navelanao handia amin'ity tany fandalovana ity akory. Dia amin'izao fotoana izao nefa dia nareo koa ro hividy? Any afara agny nefa dia tsy maintsy halala ity zaza ity fa tsy anareo ro niteraka azy. Ary tsy anao mihitsy ro niakindrindrindrina irery tagnatin'ny 9 volana e. Ny anjaranareo dia mividy. Satria manko anareo manankarena, mitsiry tahaka ny anana ny volanareo ko. Eny, fa hatramin'ny ainy aza dia ho tadiavinareo ho voavidin'ny volanareo. Tsia! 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 Miala tsiny aminareo aho. Voatery aho tsy maintsy handray fanapahan-kevitra hentitra. Tsy maintsy hoferiko milefa ny zanako. Efa nomenareo ahy ny quatre-quatre. Io ro itondrako azy miala teto am-pelatananareo. Tadidiko amin'ny fomba fiteny vahiny manao hoe chaque chose en son temps. Ao ve Felana? Hay, izy mivady marina, mandroso. Ee. Dia akory kia. Salama, misaotra tonga soa aloha nareo. Ee, ee, soa fa tratra. Akory ny fiaignanareo mianaka teto? Ah, tato gnay mianaka milamina tsara. Milamina sy Fredo kely. Eh, tsy magnahy. Ahiaka ke izao fa manimanina anazy. Amin'ny hevitra raika ao. Mhm. Ah, fa vizaka be agnay fa handeha ato amin'ny douche aloha agnay fa mba hikarakarao jus ao akia fa tena vizabizaka mihitsy izao. Fa jus ina kay no mety amin'ny madama? Ataovy jus mananasy kia. Eh, ao ry fa karakaraiko izay ka. Ah, eto ary hamelezako anareo. Tonga te handrarako an'ity fanafody mampatory ity ny jus hosotroinareo mivady fa ny anay sy Fredo kely tsy hasiako. Fa aho aloha tsy hamono anareo fa dia aza ny mamono olo izany. Vita ve ry Felana? Eh, efa nataoko ao amina ambony latabatra amin'ny fisakafoanana ao izay. Dia tonga dia mba karakarao koa ny sakafontsika. Eh, efa raisinao aloha i Fredo, fa iah hikarakara ny sakafo. Ferro ty ery. Ha, mba mahay mikarakara sakafo koa iny Felana iny e. Matsiro be izao jus izao, ary amin'izay nasian'ity gâteau kely ity koa. Eh, hoa, ok, angamba mahatsapa koa. Tena matsiro ka. Izany dia migananganana mihitsy tsy misotro anazy, tena mahafa-po. Marina. Mba mahay aloha i. Ka tsy ilazana hoe sao dia mba hisotro kely. Felana ô! Felana! Oh! Ty ny anjaranao. Ah, ny anahy efa nalaiko tao, efa ty aho. Kay ve? Ao ary e, sotroy dia miandry ny sakafo ho masaka koa tsika. Ao mba asio dombera heky moa. Ao ary e. Ohatran'ny voky be izay aho. Inona koa no ilana sakafo? Efa te hatory anie aho izao. Ilay koahy koa no raika. Karaha te hatory be izay ny masoko. Iaho tonga dia hamonjy fatoriana aho ka. Sady omeko ny felana any koa izaho ity fa iaho koa tena te hatory be mihitsy. Mahavesatra ny lohako izao. Felana! Oh! Any ky raiso any Fredo ity fa te hatory be ky agnahy e. Hay! Fa hatory sahady fa roa? Tena vizaka be agnahy. Zay. Dia fohazo agnahy ilay vita karakara ny sakafo a. Eh eh. Zay. Voa sahady. Koa mba voa nareo. Madama ô! Madama! Vita karakara ny sakafo. Ah, tena matory ireto mpivady ireto marina. Madama ô! Ramose ô! Haha, tena lagnaka ny tory mihitsy. Tompo ô, ampionao aho mba ho tahaka ny nitondran'i Maria sy Josefa an'i Jesosy zazakely handositra ny miaramilan'i Heroda no hitondrako handositra an'ity Fredo keliko ity. Tantano ny dianay Tompo ô, arovy agny an-dalana. Amen. Amin'ny firy moa izao? Ha! Amin'ny 7 hariva mama. Tsy hitondra n'inon'inona aloha aho e, ankoatra ny akanjonay mianaka. Io efa vita agnatin'ny carton io koa. Dia izao, ity taratasy ity apetrako eto an-doham-pandriana eto. Soa ihany aloha fa samy misy mpiambina ity tanàna ity. Lasa aloha izao e, ary tsy hibolisatra. Ha! Misy polisy aloha eo io. Andraso aloha haka sisiny e. Sady aleo aloha hira masina ro alefa ato agnatin'ny tômôbila ato. Efa atoandro be ny andro. Andriamanitra ô! Hay! Ramose! Ramose! Hum! Ah! Akory e! Dia efa atoandro be ny rony andro. Oay! Dia efa ho amin'ny 9 izao. Dia tsy efa ho amin'ny 10 koa izy. Hum! Fa ry Felana ino tsy namoha antsika? Hum! Dia izay endaka ny ahy ity. Amin'izay isika samy misafo tsara. Tena natory e! Ndana jereo amin'ny efitragnony ao ary. I Fredo kely ary mba ia. Ndraso fa tsy reko agny. Felana! Felana! Eh, kera samy hidika ity. Aia ary ny olo tato fa raha negna aia. Ivo, samy misy olana ao. Hay, marina hoe. Tena marina. Samy misy olo mihitsy ao. Ty taratasy ty ry hitako tao. Ao hoe. Vakio moa. Oay. Aza misahirana mitady anay mianaka ianareo fa lasa izahay. Veloma, hoy Felana. Ha! Tena tsy rariny izao e! Andao hagnampy polisy e! Tena andao tsy maintsy handeha ho agny isika e! Fa inona ny raha ataon'ny kela vavy igny iny? Aa, andao! Tsy misy magneky an'izao fa tsy maintsy mandeha isika. Akory hono ataon'ny polisy teo revo? Aa, ny zareo tokoa hoa dia i Felana nitondra azy ary dia mazava ny taratasy ny kopian-jaza misoratra aminazy, ny taratasin'ny tôbila misoratra aminazy. Inona hono e? Izay ka, tsy hita izay azo atao. Andry aho e, ny zanako, ny volako, tomobilako roso koa. Misy quatre quatre miditra anie ny dokotera. Hay, mety quatre quatre namanay avy aty Antananarivo ity. Asa angaha, io fa niainga tao. Hay, koa raha apela sady mitrotro zaza anie. Eka, tena apela marina izy ity an. Sy, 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 sa ifelana ve io? Ifelana? Ifelana? Ee eh, ho'aho. Oh, haiko niteraka izany? Asa e. Ifelana ity ry dada sy mama. Ilay tovovavy madisa sy mpankatò ray aman-dreny e! Andry zanako e! Avy aty Felana! Ay zanako! Fa zanako ity trotroanao ity! Zanako ity ry mama, ity ny zafikelinareo. Ay, zanakao? Meo aty ity! Sa zanakao ity fa zanako. Ao kosa moa ry mama fa zanako ity. Ah! Ny zanako, sanganasan'ny Les Roses Nantenaina.